nareo an-trano ry havana ny fiadanan'ny tompo. Amen. Ny soratra masina izay hotoriana amintsika amin'ity anio ity dia ny Joba. Joba toko faraky ambin'ny folo, ny andin'ny fahatelo ambin'ny folo hatramin'ny faharoapolo. Izay efa novakian'ny mpanompon'Andriamanitra tamintsika teo. Ny hoe Joba ry havana dia midika hoe aiza Andriamanitra, aiza Andriamanitra. Ary ao anatin'ny bokin'ny Joba manontolo dia hatarafana izany hoe aiza fitadiavana an'Andriamanitra. Ny bokin'ny Joba dia miresaka tantaran'i Joba, izay lehilahy mahitsy tsy manan-tsiny matahotra an'Andriamanitra, kanefa izany lehilahy mahitsy tsy manan-tsiny matahotra an'Andriamanitra izany dia niaran'ny fitsapana na ihany koa ny fizaham-toetra. Raha vao mamaky ity soratra masina ao anatin'ny perikopantsika ty anio ity ianao ry havana, manomboka eo amin'ny andininy fahatelo ambin'ny folo hatreo amin'ny andininy fahadimy ambin'ny folo, dia mahita ianao fampiverenana olona hibebaka izay ataony Zofara. Zofara moa dia isan'ny naman'i Joba, izay mananatra ny Joba hoe mibeba, miverena ianao amin'Andriamanitra, fa izany no mahatonga anao tratra izao fahoriana izao. Raha tsy haivina ny fahoriana izay niatra tamin'i Joba dia very ny hareny, maty ny zanany, narary ny aretina mafy izy, ary very ny laza sy ny asany, ary ny maha-izy azy teo anivon'ny fiarahamonina. Dia izany indrindra no tenenin'ny Zofara eto amin'ity perikopa ity hoe miverena amin'Andriamanitra, mibeba ianao. Saingy izao ry havana, rehefa tena mandinika ny tantara isika, rehefa tena mamaky ny bokin'ny Joba ianao, dia tia ny taddio, araka ny efa nolazaiko teo, fa tantara ity Joba ity, tantara no voarakitra ao anatin'ity bokin'ny Joba ity, ka misy ny fiandohany ary misy ny fiafarany any amin'ny toko voalohany sy any amin'ny toko farany. Dia ao anatin'izany dia tsy maintsy jerenao, fantarinao hoe inona ny zava-nitranga, inona marina ny tena zava-nisy. Ka rehefa tena dinihana zany ity soratra masina ity, dia tsy manana rariny ilay mpananatra eto, tsy manana rariny ilay mpananatra, na dia heverina fa mety ho marina ary ny fananarana izay ataony. Ao anatin'izany dia hitantaratra ny hoe tsy izay olona manam-pahoriana akory dia noho ny fahotana avokoa, tsy izay olona mizaka fahoriana dia olona mpanota avokoa. Araka ny andininy fahatelo ambin'ny folo hatramin'ny fahadimy ambin'ny folo teo. Rehefa mijery ny Joba toko voalohany ny andininy fahavalo sy ny Joba toko faharoa ny andininy fahatelo ianao ry havana, dia hita ary voasoratra ao mihitsy, ary Andriamanitra mihitsy no manamarina fa olo marina i Joba, tsy manan-tsiny i Joba. Izay ny voalohany, ka raha olo marina i Joba, raha tsy manan-tsiny i Joba, dia tsy marina zany ny filazana eto fa tokony hiverina hibebaka, tokony hiverina ao amin'Andriamanitra i Joba. Tsy marina ny filazana fa mila mibebaka i Joba. Fa inona ny zava-nisy mahatonga i Zofara miteny? Ny vanim-potoanan'ny testamenta taloha ry havana, dia nisy ny fiheverana ny amin'ny hoe rehefa manota ny zanak'Israely, rehefa misy olona manam-pahotana, dia tsy maintsy misy fahoriana miatra aminy. Rehefa misy fahoriana miatra amin'ny olona anankiray, dia eritreretina ho vokatry ny fahotana izany fahoriana izany. Ary izany indrindra ny tao an-tsain'ny Zofara eto,
ka avy hatrany izy dia manome tsiny any Job, mibeba, miverena amin'Andriamanitra, miala amin'ny fahotana. Fanamarin'Andriamanitra tany am-boalohany fa marina i Job. Fany amin'ny Job toko 2:7, ny andinin'ny 7 ihany koa ry havana. Dia Andriamanitra mihitsy indray no manome tsiny ireto namany Job telolahy. Dia i Elifaza, Bildad ary Zofara izay nanome tsiny any Job, izay niteny hoe miverena noho ny fahotanao, no nahatonga izao fahoriana izao. Dia any amin'io toko 2:7 andinin'ny 7 io dia manome tsiny ireto namany ireto Andriamanitra fa olo marina i Job. Manome tsiny Andriamanitra fa tsy mitovy ny amin'ny fiheveran'i Job ny fiheveran'izy telolahy an'izany Andriamanitra izany. Ireo ry havana no porofo fa olo marina i Job. Ireo ry havana no porofo fa tsy tokony hipetraka amin'ny Job ny hoe mibebaka na ny amin'ny hoe fiverenana amin'Andriamanitra. Fa rehefa mijery ny bokin'ny Job manontolo isika, rehefa fitinina ao anatin'ny fehezanteny 2 ny bokin'ny Job dia izao: ny fahoriana izay miatra amin'ny olona dia mety ho fitsapana na mety ho fizaham-petra ihany koa. Ny fahoriana izay miatra amin'ny olona dia tsy voatery hoe vokatry ny fahotana izay nataony. Manam-porofo sy manamarina izany ny voalazany amin'ny Jaona, filazantsara araka ny Jaona toko 7 ny andininy 1 hatramin'ny 9, izay miresaka ny amin'ny momba n'ilay jambo izay nanontanian'ny mpianatra hoe noho ny fahotany ve, noho ny fahotan'ny rainy ve, no nahatonga ity lehilahy ity ho jambo. Dia Jesoa namaly fa tsy noho ny fahotany na ny ray aman-dreniny fa hanehoana ny asan'Andriamanitra. Arak'izany ry havana, dia tsy voatery koa izay manam-pahoriana akory dia olona nanota avokoa, tsy izay nanao ratsy rehetra akory dia vokatry ny fahotana avokoa. Ny lesona azo tsoahana anatin'izany ry havana dia izao: misy fomba fisainana eny anivon'ny fiarahamonina eny izay namolavola antsika, izay efa fiainantsika, efa lasa fahazarantsika. Raha vao mitranga izany zavatra izany dia mieritreritra isika fa tahaka izany koa ny fiheveran'Andriamanitra. Tsy ry havako, fa manana ny fiheveran'Andriamanitra, manana ny fomba hitondran'ny olona ny Andriamanitra. Fa indraindray ihany koa dia terentsika araka ny fisainantsika ny fiheveran'Andriamanitra. Hany ka manontany tena lava isika raha misy fahoriana izay miatra amintsika. Lasa ataontsika kajikajy ny fiainanao amin'Andriamanitra. Ka rehefa mangata-bavaka isika, rehefa tsy mivaly mivavaka dia mieritreritra isika fa tsy miaino Andriamanitra, mieritreritra isika fa tsy mamaly vavaka Andriamanitra, mieritreritra isika fa manasazy Andriamanitra. Fa ny fahoriana izay atrehanao io ry havako dia mety ho fizaham-petra, mety ho fakam-panahy izay ataon'ny Satana ihany koa, hijerena, hanamarinana, hatraiza ny finoanao an'Andriamanitra. Fa indraindray ihany koa isika ry havana dia maka ny toeran'Andriamanitra eo amin'ny fiainana izay misy antsika. Indraindray isika rehefa misy zavatra mitranga dia miezaka ny ahatakatra ny fitondran'Andriamanitra, miezaka ny aminaviana. Hany ka rehefa tsy takatsika izany dia kivy isika,
rehefa tsy hitantsika izay fahamarinana dia toa manjary te hiala ao amin'Andriamanitra isika. Manantenan'Andriamanitra, izany no loha hevitra izay mpanjinitsika amin'ity volana ity. Manantenan'Andriamanitra fa araka ity soratra masina ity dia na tsara aza ny torohevitra izay mety omen'ny namana, mety omen'ny sakaiza, dia tadidio fa mety tsy ho marina eo anatrehan'Andriamanitra izany. Manantenan'Andriamanitra fa aza manantena ny namanao. Izay no fizarana voalohany ry havana. Fa ny fizarana faharoa kosa dia manomboka eo amin'ny 9:40 hatreo amin'ny 9:70. Rehefa niresaka izo fara teo aloha hoe miverena amin'Andriamanitra noho ny fahoriana noho ny fahotana no mahatonga ny fahoriana, dia miresaka indray izy manomboka eo amin'ny 9:40 ny amin'ny hoe rehefa jerentsika, rehefa alaliana ny soratra masina, dia miresaka izy ny amin'ny hoe izay manao ny marina indray dia miaina ao anaty fiadanana, izany hoe mifanohitra amin'ilay teo aloha. Izay manao ny marina, rehefa manao ny marina ny olona anankiray dia tsy maintsy hiaina ao anaty fiadanana. Ambarana eo amin'ny 9:40 ny hoe ho adinonao ny fahorianao, handry amina ahy ho velona mpiadanana ianao. Izany ry havana dia endriky ny fiadanana izay nolazain'ity namany Joba ity. Ao anatin'izany dia toa vao mainka te hanamary tena indray Joba, toa vao mainka misafotofoto satria araka ny efa nambara teo dia lehilahy marina i Joba. Araka ny efa nambara teo dia lehilahy tsy manan-tsiny i Joba. Ka raha izany torohevitra izany, raha izany teny nataony Zofara izany, dia tena tokony i Joba mihitsy no hiaina ao anaty fiadanana, satria lehilahy marina izy, lehilahy tsy manan-tsiny izy, lehilahy matahotra an'Andriamanitra izy, fa nahoana no dia miatra aminy ny fahoriana, nahoana no dia miatra aminy izany zavatra rehetra izany. Ao anatin'izany ry havana dia hita, ao anatin'izany dia mbola manamafy indray fa ny fiheveran'Andriamanitra, ny fitantanan'Andriamanitra ny fiainan'ny mpanompony, ny fomban'Andriamanitra ny fiainan'ny kristianina, dia tsy toy ny hoe fiainana mahazatra. Tsy misy izany hoe mandeha ho azy izany ao amin'Andriamanitra, tsy misy izany. Tsy toy ny hoe efa zavatra efa iainana andavanandro, ka rehefa manao ny marina ianao dia tsy maintsy ho fifaliana, tsy maintsy ho fiadanana ny vokatr'izany. Tsy ry havako. Fa any amin'ny Salamo 7:70, ny 9 sy ny 7 dia misy an'izao soratra masina izao manao hoe fa izao dia saiko nibolasitra ny tongoko, saiko solafaka ny diako, satria ny alina ny priary aho raha nahita ny fiadanany ratsy fanahy. Aikay misy ratsy fanahy miaina ao anaty fiadanana, aikay tsy ny marina ihany no miaina fiadanana, aikay ny mpanao ratsy dia toa miaina finaritra, miriary finaritra, miaina ao anaty fiadanana. Dia ny zava-misy ry havana dia izao, rehefa mahita izany ny kristianina ka mipetraka ao an-tsain'ny kristianina ilay fiheverana tahaka an'ity any Zofara ity, dia toa lasa velom-pialonana, fa maninona no mpanao ratsy indray,
no miaina fiadanana fa miangatra avy Andriamanitra ny toa izahay manao ny marina indray no mizaka fahoriana. Hany ka manome tsiny an'Andriamanitra, hany ka mampitany hafa amin'ny tenany, manao fampitahana, maninona ny sasany no manana an'izao ary maninona ny tenako tsy mba manana an'izao. Ary ny tena zava-doza toa lasa manjary mihemitra ny amin'ny fanarahan-dian'i Jesosy Kristy. Raha izay fizarana anankiroa izay ry havana no atao jeritodika, raha atao indray mibanjana dia izao ny azo amezana azy. Voalohany, manana ny fitondrany Andriamanitra. Faharoa, tsy takatry ny saintsika olombelona ny fiheveran'Andriamanitra, tsy takatry ny saintsika olombelona ny fitondran'Andriamanitra ny fiainantsika. Ny fahatelo dia ny hoe tsy izay manam-pahoriana rehetra akory dia olona nanota avokoa. Ary ny fahaefatra, tsy izay miaina ao anaty fiadanana dia olo marina avokoa. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, ho amintsika kosa izany teny izany. Amen.